Na ilay vadin'ny jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Hovelomin'i Onimehaja Nirina sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Tena nitifitry madame Romina indray no nalefa any aloha marina. Soa ihany aho fa nahay niala sy tafahafinaingina tao ambadiky ny tongo-davarangana fa raha tsy izany vita teo ny amiko le. Dia inona ny ataoko? Tsy afaka mitifitra azy aho aloha fa mbola tazomina eny Eliane e. Mivoata aho Rasafa aza miafina ao e! Efa tsy misy fanantenana intsony ny aminao ry madama a! Noho izany mba tsy hahasarotra ny raharaha dia apetsao iny basinao iny. Tsy misy manaiky ho vonoinareo mora foana izany eo e! Hiantso ny vadinao aho raha izany rehefa tsy hanaiky ianao a! Tena aleo mody rebirebena ireto fa sao dia miantso an'i Raberger eo tokoa ka! Zao ary e! Andao samy hametraka ny basiny tsika dia ataovy ady tontondro raha sahy hifanandrina amiko nareo roa. Aleo mody ekena ny fangatahany dia saiko mandeha mankany amin'ny tokotany devant ny trano izy raha hiady aminay. Amin'izay mantsy tonga dia tazan'ilay mpitifi-davitra izy. Tairo ary e! Ao samy mametraka moramora ny basiny. Lefa! Mandehana ndry manatona moramora ny naman-dry. Hum! Tandremo manao fihetsika hafahafa eo fa tonga dia miara-tifiriko a! Zay e! Okay ary. Samia mametraka ny basiny amin'izay ary. Ny ahy efa io e! Dia samia mandaka ny basiny hiala lavitra eo daholo e! Iny e! Ary andao atsy amin'ny tany malalaka atsy ny ato fa tery loatra eto e! Hum! Aleo aloha tsy miala eto fa sao dia misy teti-dratsy tian'ireto atao. Andao e! Ela be ry madama a! Eto ihany atao fa tsy misy mihetsika eto izany e! Ary aleo tonga dia asiako ireto fa sao dia manao tetika hafa eo. Inona ity? Tena tonga dia namely izy marina kay! Tsy maintsy miady izany ialahy ry bainina a! Eny koa ary e! Ah! Tonga dia midira fa inona mbola andrasan'laisany e! Tena mangina tsy misy olona ato an-tokotany ato. Ohatra misy olona miady any ambadika any izany an! Mizara roa lisany, ny sasany mankany avaratrano fa ny sasany miaraka amiko aty atsimontrano. Haingana! Oay le ty e! Tena polisy reto tam reto ry Eliana a! Tena tsisy fiko tsony ty fa tsatsy tsika! Aza misy mihetsika tsony! Inona tsony moa ny azo atao eto fa de aleo mitolo-batana rangaha! Tsy naninona ve ianao madame Romina? Aa, tsy maninona aho ka! Tonga de efa atory izy roa ireo zalahy! De, de ianao koa andao manaraka anay ry madama! Miala tsiny aho kaomisera tamin'ny fihetsika nataoko tamin'ireo mpiambina ahy. Ka tsy fahendrena mihitsy izany mandaroka mpitandro filaminana izany ry madama a! Ka tsy maintsy nanao an'ireny aho e! Hitanao tsara izao ny vokany. Azontsika ny tanan-kavanan'i Raberger. Hitanao fa tsy mantena ianao? Iza ary ty miantso ty? Tena le tireur d'élite ty. Allô? Misy vaovao angaha? Ahoana? Tratran'ny polisy ve Donald sy le sipany? Ahita an'se miaraka amin-dry zareo any koa Romina? Tena hevitra tsara mihitsy izay an'se izay ka! Ny olana anefa izao dia tsy afaka hitifitra olona maromaro indray miaraka se fa tsy maintsy anankiray fotsiny. Aleo ary aho hieritreritra kely segondra vitsivitsy fotsiny e! Arovy tsara io Madame Romina io ry zalahy a! Ataovy tsara eo ampovoanareo izy. Mbola lavidavitra eto mantsy no misy ny fiarantsika. Tena misy mitifitra isika. Arovy Madame Renard zalahy. Tena nisy nitifitra Donald marina. Fa nahoana no izy no vonoiny fa tsy za kaomisera a? Tsotra ny valin'izany madama a! Tsy io lehilahy maty io no lazainao fa tanan-kavanan-dRaberger e! Eny kaomisera. Ka izay indrindra satria io bandy io no mahita ny toerana efenan-dRaberger amin'izao fotoana izao. Tena marina izany kaomisera. Itsy sy pitsy tsy voatery hahita ny misy azy. Hitanareo ve ny toerana niavian'ilay tifitra ry zalahy? Avy eny ampita andrefana e! Tonga dia mandàna, ny sasany misafo an'iny faritra andrefana rehetra iny. Haingana nareo a! Nanahoana ny fanadihadiana nataonareo tamin'ilay tovovavy, kaomisera? Hum, tsy nisy n'inon'inona azo nofantarina taminy. Hum. Tena tsy mahalala velively ny misy an-dRaberger izy na kely aza. Dia ahoana izany raha efa novonoiny ny zanako sy ilay tovovavy sipany? Hum, tsy mbola afaka hanao an'izany izy e. Mbola Izany ve? ilainy ireo. Marina tsy tena matahotra mafy aho izany kaomisera a. Aa, mitonia tsara aloha ianao e. Fa tsy haninona an-janany izany izy raha ny fahafantarako azy. Ilay tovovavy sipany izao no tena mampanahy mafy. Tena atahorako ho vonoin-dRaberger izy a. Tsy misy inona fa tsy ny hoe ho entiny hampitandrina sy hampitahotra anao izany. Tena marina mihitsy izany eritreritrao izany kaomisera a. Fa tsy mbola niantso an-telefaonina anao mihitsy ve ry zareo aloha hatreto e? Ilay zanako ve? Eny e, na koa Raberger? Hum, tsy mbola niantso aloha ry zareo hatreto. Hum, efa miketriketrika ny paikadiny manaraka indray izy izany an! Izany mihitsy. Raha zay ianao mampion-tena Rabainina. Efa tsy ho ela intsony dia ho tratra ianao. Marenina ialahy fa soa velesiko amin'ny vodi-basy io. Ianao ve mihevitra fa hipetrapetraka mora fotsiny amin'izao Rabôfoka an? Rabôfon'lah zany tsy hahavita n'inon'inona amiko e! Tsy maintsy ho matiko iny. Tsy nahasefon-jiolahy anao kosa aloha izy e! F'inona dia davin'lah ty e? Sokafy farany eo ange ny vavan'lah fa raha tsy izany vitaiko izao ankehitriny izao ny amin'ny sipan'lah io e! Tena miasa saina fatratra Rabaina a! Tsy nampoiziny ho sarotra ohatran'izao ny namono an-dRabofy. Tena tsy maintsy mitady fomba hitsoahana ato haingana izaho sy Jessica. Izay anefa ity samy mifaritra tongotra aman-tanana eto ambony seza daholo. Io fa nandray telefaonina Rabaina dia niantso olona. Iza re ny antsoiny e? Dada ihany ity piso a! Tsy hoe manadino aho fa sahirankirana kely e! Tena mila ny fanampian-dry dada ry piso a! Ie, tena misy olana be mihitsy. Tsy any an-trano intsony aho. Tantara lava be izany fa tiako raha mba mihaona amiko indry androany e! Iza ary izany olona resahan-dRabaina izany? Sa sipany e? Dia inona indray izao izany zavatra ketriketrehiny atao izany? Maninona ary izany zavatra izany no tsy mba niresahanao tamiko raha vantany vao niseho e? Mba sadaikatra ihany ange za piso e! Amin'ny maha polisy ahy ve no maha sadaikatra an'i Dada? Humm, izany mihitsy. Oviana koa ary aho izao no tsy mba nanampy anao rehefa tojo zava-tsarotra ianao? Noho ianao ange no nanaovako an'ity asa ity ry Dada e! Mba ho fitsinjovako anao sy ho fiarovako anao. Misaotra sombinaiko a! Etsorohan'i Dada ny handrina. Humm. Dia ahoana? Inona indray izany izao no azoko hanampiana anao? Any amin-dry sisa ny fanantenako amin'ny famonoana an'i Romina. Ah! Aza matahotra Dada fa vitantsika izany e! Tsy maintsy matintsika iny ramatoa tsy vanona iny. Mbola tadidiko ange ry Dada ny nampijaliany ahy tamin'ny mbola kely izay e! Na dia efa kamboty reny aza ny tena mbola ampihariny maha renikely azy. Ka noho ireny mihitsy no nahatonga anah tsy maintsy nametraka an-dry tany amin'i bebe andriako. Fa soa ihany aloha ry dada tsy nifanerasera intsony izay tao aorian'ireny nialako tao aminareo ireny ah. Na ny endriko aza angamba izao tsy tadidiny intsony. Sady vao mainka koa tsara izany e! Manamora ny asako. Dia efa misy hevitra ve izany ao an-tsain-dry amin'izao? Hum, dada kosa no ohatran'ny mbola vahiny aminà ihany ko. Polisy ange ny asako ry dada e! Hanontany ny renseignement momba an'iny zavatra niseho vao haingana iny aho aloha. Dia hamantatra an'izay kaomisera miandraikitra ny fiarovana an'i Romina. Hum. Mino mantsy aho fa tsy maintsy ho tazomin'ny zareo amin'ny toerana voaambina tsara izy. Dia matoky an-dry aho izany piso a! Tsy maintsy vitako faran'izay haingana io action io fa aza matahotra dada e! Io eny fa manomboka miha-mivaha ny tady nifatoran'ny tanako. Tsy maintsy voavahako ity androany e. Hiova kely sisa. Zay. Afaka ihany. Misaotra anao Andriamanitra. Ary aleo hovahako haingana ny tady mamatotra ny tongotro dia hovahako koa ny tady mamatotra an'i Jessica. Zay, zay fa vita. Aza miteny mafy fa aman-tanana mamatotra an-dry a. Eo, eo. Zay. Dia mandehana mandositra haingana ndry dia mbola tsy misy olona ato. Za manko tsy afaka mandositra miaraka amin-dry satria manonitra ilay tongotro notifirin'i dada. Ary tena marary be tsy afaka mamindra. Sa andraso aloha. Averin-dry fatorana eto ambony seza aho. Dia amin'izay an, mba ohatran'ny hoe ndry irery no nahavotra ny tenandry teo. Haingana fa inona ny andrasan-dry eo e? Haingana. Zay. Mandehana mandositra haingana amin'izay ndry. Tonga dia mivantana mankany amin'ny polisy ndry an. Dia atoroy an-dry zareo ity misy an'ity trano ity. Haingana amin'izay fa sao tonga tampoka eo Rabainina e. Misy vaovao nitontona izao dia izao ity ry zalahy a! Avy any amin'ny poste de police eny Mahazo eny. Tafatsoaka hono ilay sipa kely nitazomin-dRaberger. Tonga dia velomy izao dia izao ny fiara. Hiainga izao dia izao tsika f'efa natoron'ilay sipa kely ny toerana hiafena an-dRaberger. Haingana nareo e! Atao vonona ny fitaovam-piadiana fa tsy maintsy manafika any izao dia izao tsika. Oay lety e! Fa nankaiza le sipa? An? Nanavotra ny ainy izy ko. Tamin'ny fomba ahoana? Nataonareo ratsy fatotra izy zay ko. Fa ahoana koa ary zao lety e? Efa ela ve izy no afaka teo? Asa, anontanio izy. Valio ny laingana a! Efa ela ve oa izy niala teo? Vonoy aho fa za tsy hiteny e! Efa avotra zao ny sipako ka tsy matahotra an'io faty tsony aho. Lety e! Tena efa reo miantsana eraky ny tokotany reo ny polisy. Zay vita ny aminao e! Bye bye volamena! Alefa! Mandrosoa ihany isika fa efa manomboka mihemotra zalahy. Ny sasany miaraka amiko miditra any an-trano moa ny sasany mijanona mijery ny manodidina. Tandremo fa misy olona mitifitra avy eny am-baravarankely eny izany a! Aza misy mihetsika! Oay! Toa tena tsisy olona intsony ato. Fa nankaiza? Ha! Jereo! Jereo fa mbola ireto amin'ny seza ireto daholo ny tady namatoran'ilay tovovavy sy ny zanak'i Raberger. Karohy daholo ny manodidina ry zalahy! Mino aho fa tsy mbola lasa lavitra ireny an! Tena mahazendana ity indray mitoraka ity ry Madame Romina a! Tamin'ny fomba ahoana no nahafahan-dRaberger sy ny zanakao nandositra? Tara izany nareo vao tonga teniko. Tazan'ireo polisy niaraka tamin'ilay tovovavy ange ny fidiran-dRaberger tao amin'ny trano e! Dia naninona raha tonga dia nisamborina izy e? Ka tsy mbola ampy isa ireo polisy tonga teny an-toerana tamin'io fotoana io ry Madama. Hay! Ary tsy maintsy niandry renfort koa ry zalahy vao afaka niroso tamin'ny fanafihana fa tsy hay izay ao an-trano tsinona. Raha azoko tsara ange izany kaomisera dia tsy nisy teny an-toerana ny ekipan-dRaberger tamin'io fotoana io e! Ary sûr aho fa izy sy Cédric irery no tao an-trano. Raha tonga dia niditra tao an-trano izany ireo polisy tonga voalohany teny dia azo antoka fa tratra tao Raberger. Ka tsy nisy nanam-po mihitsy hoe tsy misy jiolahy hafa teny e! Sefon-jiolahy ange no tafihana ry madama e! Fifampitifirana be manadala no noeritreretina hitranga teny kanjo iny no nisy. Dia ho aiza fotsiny tampoka teo ary izany izy mianaka e? Sa mahay fanovà-maso koa Raberger? Humm, tsy hay intsony izany ry madama a! Tena mistery mihitsy ilay izy aloha fa nefa tsy ho rainivoanjo faharoa an! Za indray mino kaomisera fa mbola tao amin'ilay trano izy mianaka tamin'ny fotoana nahatongavanareo tany a! Misy passage secret any ho any fa tsy hitanareo e! Fa zazakely ve no fiheveranao anay ry madame Romina a! Mahay ny asanay izahay e! Efa nanao izay fomba rehetra ahitana azy mianaka izahay saingy Tsy hitako e! Manao fanovano-maso araka ilay teninao teo angamba ny vadinao ko! Azafady re kaomisera fa izany koa ve dia ataonao hahatezitra anao a! Mba avelanao handeha mankeny amin'ilay toerana ve aho kaomisera? Hanao inona any ianao? Mba te hijery an'ilay toerana ako. Hum, tsy mbola mahazo mivaobaoka mihitsy aloha ianao raha izao ka. Ho gadrainareo tsy avelanareo hivoaka tato mihitsy aho izany? Fanagadrana ve ny fandraisan'i Madame Romina an'izao fepetra hiarovako ny ainao izao e? Atandindomin-doza ange ny anao Madama e! Fantatro izany kaomisera a! Saingy mba te handray anjara amin'ny fitadiavana an-janako koa aho. Hum. Be kirina mihitsy ianao ity ka. Tsy maninona ary fa hiaraka aminao makeny aho. Saingy mila manao fanamiana polisy ianao amin'izay dia tsy tsikaritry ny vadinao raha sendra. Efa hoe tsy vadiny intsony aho fa kaomisera koa o! Hay moa, hay moa, azafady ary. Tsy mbola androany letsy ny fotoana ry Cédric a! Tsy mbola androany ny fotoana. Fa tsy maintsy ho traingo foana ianao e! Tsy moramora izany letsy a! Mba fantatr'ialahy moa fa efa folo taona talohan'ny nahaterahan'ilahy no nanaovako an'ity asa ity! Tsisy esako saina amin'izany an! F'izay afaka tato izao no mahamaika ahy. Mba fantatr'ialahy ve aiza ity toerana nitondrako an'ilahy ity? Aiza ny akiboko an'izany e! Ny masoko ary ve no tapenanareo dia ahoana mihitsy moa? An? Izay letsy no midika fa tsy ho tafavoaka eto amin'ity toerana ity intsony ialahy. Ity toerana misy antsika ity no atao hoe lapa be raha tsy fantatr'ialahy. Ato no ambohi-pihaona ny jiolahy rehetra. Dia efa ampionony ny sain'ilahy fa tsy hahita ny any ivelany any intsony ialahy. Tena mino aho fa andra-berger ity trano ity kaomisera a! Ary tsy nambarany tamiko mihitsy ny fisian'ity a! Hum, toerana fametrahana entana halatra ny fahafantarako azy ity. Jereo ange ireto antontan'entana ato e! Ka izay mihitsy no nanamboarany an'ity sous-sol ity ko! Ary mino marimarina aho fa ato no misy an'ilay lalana miafina. Ka efa nijery tato ange izay ry madama fa tsy nahita e! Maizina be tsisy jiro koa nge ato e! Sûr aho izao fa tsy nitondra torche nareo tamin'ny niditra tato. Hum, ny jiron'ny finday kely tety an-tananay no nampiasainay nitsikilovana tato aloha e! Dia efa nakisakisakareo daholo ireo entana ireo? Hum, fa madame Romina ty ve tsy efa nilazako e, efa tapitra voajerinay hoa tato. Mino aho fa tsy nataotao foana ity gorodona ity kaomisera a! Aty amin'ny sous-sol ve dia ataony gorodona hazo fa tsy ataony dallage ciment? Mahagaga tokoa aloha e! Henonao izany e? Misy lavaka mihitsy ato ambany gorodona ato e! Eto amin'ity sisin-trano ity. Ary jereo, jereo tsara ange ireto fako sy potipoti-javatra eto ireto e! Azafady hoe mba tsilovy tsara eto kaomisera fa ohatran'ny tsy dia mazava koa ny lampin'ity telefaoninako ity an! Tena io marina, marina ny fiteninao. Hitanao izany hafetsena e! Tsara rafitra ilay varavarana kely manarona an'ilay lavaka kely ato dia izay no tsy nahitanareo azy. Moa ndrarahana an'ireto poti-javatra ireto koa dia vao mainka tsy fantatra ilay izy. Ilay lavaka koa kely rahateo. Tena iny indray no tsy nahapoiziko. Dia lavaka mivoaka makaiza izany ity izao? Hum, ao fa tonga dia hidina aho. Izaho koa hiaraka aminao. Aleo ianao mijanona eto fa tsy fantatra izay zavatra miandry any ambany any ka. Aleo aho hiaraka aminao e! Sao dia maninomaninona irery any manko ianao ko. Hum, e, andao ary e, rehefa izay no tianao. Aleo izaho midina mialoha dia ianao manaraka avy ao aoriana. Ndao ary e! Andrem fa teritery izy izany an! Sady tohatra kely vy ilay midina ato. Andao fa aza matahotra ianao e! Tena aty ilay lavaka no mivoaka. Hum. Lasa lavitra mihitsy ko. Ary tena nahavita koa izy nandavaka an'io an! Angamba mihitsy. Io ve tsy efa hisy zato metatra? Tena henjana aloha ry zalahy e! Mahavita zavatra tsy mampino ka! Eny e, tsy mahagaga izany. Any amin'ilay tranonay koa ange efa nasian-dRaberger efitra kely miafina e! Lazaiko aminao kaomisera fa tena tsy fantatra mihitsy ny fisian'izany an! Saingy hatramin'izao aloha tsy mbola nampiasaina ilay izy satria tsy mbola nisy polisy tonga nisava tao an-trano. Ary madame Romina aty ange izany efa jiolahy mitovy amin'ny vadinao mihitsy e! Tsy marina kosa izany kaomisera a! Vadin-jiolahy fotsiny aho fa tsy jiolahy akory. Hum, rehefa miray amin'ny jiolahy ange dia izy koa ry madama e! Eny e, samy isany amin'ny fitsarana sy ny fandraisana an'izany ny olona. Fa sahy kosa ny miteny eto anatrehan'Andriamanitra fa tsy mbola nanao ratsy teo amin'ny fiainako aho. Tsy mbola nangalatra zavatr'olona aho na dia tapa-panjaitra iray aza. Saingy tsarovy kosa fa nampiasa an'ireo zavatra nangalarin'ny vadinao ianao, na vola io na fitaovana. Eny e, raha izay indray aloha dia tsy azoko lavina. Inona ny vaovao any ivelany any ry piso a? Aza matahotra dada fa efa misokatra ny lalantsika. Hay. Ee, efa fantatro ny kaomisera miandraikitra an'ity raharahanao ity. Dia efa nihaona taminy ve ndry? Hum, tsy mbola nihaona taminy aloha za e. Samy hafa koa nge le sehatra misy anay dia izay no ohatran'ny somary manahirana kely amin'izy ity e. Izany e? Izy mantsy an, any amin'ny brigade criminelle moa za aty amin'ny resaka fandrindrana ny fifamoivozana. Hum, f'efa misy akama afakako renseignement izay ihany ka. Azon-dry antoka tsara anefa izany olona izany a! Dray, mahatokisa dada fa akama bonne izany e! Fa manahoana aloha ny fandehan'ny ekipanareo ao e? Toa hoe novonoinao hono Donald a! Tena tsy fidiny tamiko ny nampamono an'i Lery ry Cynthia a! Tena akaika loatra manko ny adalako ka atahorako hiparadaka. Izany e? Aa! Fa tsy atokisanao nga izy? Raha teo amin'ny fiaraha-miasanay dia tena nantoky an'azy aho saingy raha eo anatrehan'ny polisy kosa aleoko misoroka dia mialoha. Manana ny paikadiny koa mantsy ny mpitandro ny filaminana. Hum, eny e! Marina ihany koa aloha izay eritreritrao izay. Dia miato daholo aloha izany ny hetsika rehetra ataonareo amin'izao? Ny asan-dry zalahy mandeha foana ka! Izany somary nankasaina kely aloha. Hum, mbola korontsanin'ity raharaha Romina ity ny lohako dia aleoko mifantoka kely amin'io aloha e! Hum, na izany aza, ataovy ampy tsara ny élément fa tsy hay izay mbola ho afitsiko ny polisy a! Hum, inona no tian-dry ho tenenina? Ko ty ianao tsy manana mpiaro tiako. F'iza milaza ndry fa tsy manana mpiaro aho e? Ko maninona ary ianao zao niady irery tamin'ilay nareo mianaka nitafihan'ny polisy farany teo? Hay ve! Tsy mbola mpiady tokoa ndry matoa miteny an'izany a! Afaka nifanandrina tsara tamin'ny polisy rehetra tonga teo ny alemahako saingy tsarovy fa aty amin'ny ville tsy afa-tsy any ambanivohitra akory e! Tsy nalehan'i Sendry mihitsy ve hoe tsy maintsy ho tratry ny be noho ny vita izay? Tsy mbola izao ny fotoana anaovako sorona an'ireo ekipako ireo ry Cynthia a! Any e! Marina aloha izay e! Fa na izany aza tokony mba manana mpiandry manokana ihany ianao. Ko tsy efa ndry ve izao ny garde de corps-ko e! Ntso! Ko za nga eo anilan'i dada foana e! Mba manana ny asako koa aho. Vazivaziko akia izany piso a! Aza matahotra ndry fa manana an'izany dada. Hum, fa hono tokoa ary dada. Dia ahoana izany ny trano ipetrahanareo mianaka amin'izao? Ilay trano be anareo anankiroa manko izao efa ataon'ny polisy andrimaso. Tsika indray tsy very mandeha izany zanako a! Tranontsika daholo Antananarivo iray vohitra. Tsy misy olana indray ary ny amin'izay. Eny ary e. Hum. Ary aleo aloha za handeha amin'izay fa mbola maika hamonjy asa. Ah, azafady ange piso e. Ahoana ry dada? Mikarakara ndry fitaovana ho anay fa tsy maintsy ampitomboko avo roa heny manko ny élément-ko e. Hanao zavatra indray rabainina izany raha izao fahitako azy izao a! Hanapoaka mihitsy tsika ka! Ah, eny ary ko. Ao fa tonga dia hilazako ianao raha vantany vao mahita ahy. Zay fa veloma dada. Mandra-pihaona piso a! Ary angaha tsy mba misy bisous e? Hay e, dada koa izany e. Tsia, tena tsy mandeha intsony koa ny telefaonina Cédric. Asa raha mba nanahoana izy any izay. Iza koa ary izany mandondona izany? Hum, aleo aloha ho jerena ka. Hay ve kaomisera e! Mandrosoa. Manahoana Madame Romina? Izao, izao salama tsara izao. Ary ianao manahoana? Ah, salama tsara ka. Hum, tsara izany. Mipetrapetraha ary e. Ie, misaotra indrindra. E, ka inona ny vaovao? Hum, tsy dia misy ambara aloha hatreto e. Manahoana, mbola milamina tsara ihany ve ny fiainanareo ato? Mbola milamina ka. Aiza ho aiza ny fandehan'ny raharahantsika eo, kaomisera? Hum, mbola tsy manana loharanom-baovao matotra aloha isika izao. Hum. Ahoana, mbola mifandray tsara amin'ilay zanakao ihany ve ianao? Vao avy niantso azy mihitsy aho ianao tonga io nefa. Dia, dia manahoana hono izy ihany ka? Nga mandeha intsony ny telefaoniny e? Zany ve? Tena efa mailo mihitsy ra Berger raha izany. Mi-localiser ny laharan'ilay telefaonin'ny zanakao mantsy izay izao. Hay e! Hitako ny tsy mahita signal mihitsy ny GPS-ko. Tena hevitra tsara tokoa aloha izany e! Hum! Mety efa nariany ny puce-n'ilay zanakao e! Tara loatra nareo izany ko! Tokony tamin'ilay telefaonina an'i Cédric mbola nandeha no efa nanao an'izany nareo. Hum! Aza dia mora manome tsiny anay ohatr'izany ianao Romina a! Mba mandeha araka ny ambaratongany anie ity raharaha ity fa tsy tic tac do dia vita e! Izay tokoa angaha ka hangina aho e! Dia ahoana indray izany izao ny paikadinareo manaraka? Hum! Efa eo am-piketrehana an'izany mihitsy izay izao ka! Mafana loatra koa ny andro ka rariny ianao raha sorisorena ohatran'izao e! Hum! Andao marina aloha isika mba hiala hetaheta kely any ivelany any fa ela izay nibohanao tato izay. Tena tiako be mihitsy izany ka! Ndao ary e! Tsy aleo hiomana vetivety aho aloha? Haingana re ianao e! Mazotoa ary an! Misaotra Commissaire. Dia manao ahoana izao ny tohin'ny fiainan'i Madame Romina aorianan'izao safotofoto iainanao izao? Mba liana amin'ny ho aviko angaha kaomisera? Tsy manan-jo amin'izany ve aho e? Hum. Sento re izany. Mbola baraingo re izany kaomisera a! Izay hahatongavan'ny zanako eto anilako aloha izao no tena imasoako fatratra. Manohy fiainam-baovao indray izay mianaka aorian'izay raha toa ka hoe voafehinareo tanteraka ny momba an-dRaberger. Matokisa ianao fa tsy maintsy ataonay izay hahazoana an'iny sefon-jiolahy mampijaly loatra anao iny madama a! Misaotra tompoko. Hono hoa kaomisera? A, antsoy hoe Rajery aho fa tsy maninona e! Eny ary re raha izay no tianao e! Hono hoa Rajery, mba afaka mahalala ny momba anao koa ve aho? Fa angaha moa izaho tsy efa fantatrao? Lehilahy tsotra. Kaomisera no asany. Sa, sa misy zavatra hafa tianao ho fantatra ankoatr'izay? Hay! Kaomisera koa manao izay hahamenatra ahy eto ko. Ka raha mbola miantso ahy kaomisera foana ianao dia tsy hiteny aho ka! Rajery re f'enao koa o! Ndry! Fa angaha koa nareo polisy mba mahay misento lalina ohatr'izany? Olombelona ohatranao anie izahay e! Nahoana izay no tsy hay an'izany? Tsy mba efa azoazonao an-tsaina ve hoe manambara zavatra izany e? Eny e! Na. Ary mba antsoy fotsiny hoe Romina koa moa za e! Ary aza tapahanao aloha ny teniko e! Azafady ary e! Maty efa dimy taona lasa izay ny vadiko. Namela kamboty roa mirahavavy izy. Handray! Mampalahelo izany. Angaha hahita e! Izay no la. Angaha hahita e! Izay no lahatry ny fiainana. Mahereza fa izay tokoa no anjara e! Eny e! Tsy maintsy mahery satria mbola mitohy ny fiainana fa tsy mijanona hatreo akory. Marina izany. Toa efa lasa nanambady. Izany e! Na dia mahafaly aza ny miaraka aminy, mahatsiaro mangina ihany na dia hoe eo aza ilay zanaka hanala fahanginany. Eny e, hafa mihitsy aloha ny hoe eo anilan'ny vady e! Be asa hoa Romina raha, be asa hoa Romina raha. Ho tsiniko fa mikasa haka namana amin'izay aho. Inona moa no dia ho tsininao amin'izany? Efa mba dimy taona kosa ange e! Saingy eo ahy. Saingy na izany aza sadaikatra ihany ny tena manoloana an'ilay olona tsiriritin'ny foko. Fa misy mampisalasala anao angaha? Tena misy mihitsy. Satria mbola vady mariazin'olona izy ko. Oh! Tena mahasadaikatra tokoa raha izany ko! Sady ianao tompon'ny fahefana indray ve no ndeha handika lalàna? Ah, izany mihitsy ilay manahirana ko! Saingy te hanantena ihany ny foko na izany aza satria azoko antoka fa efa vonona hisaraka amin'ny vadiny izy. Hay kosa misy an'izany ko! Dia tsy maintsy miandry azy hahavita ny divorce izany ianao aloha raha toa vonona hiroso amin'izany izy? Humm, asa aloha raha vonona hiroso amin'izany izy e. Romina a! Ahoana Rajery? Ohatran'ny hoe lasa aloha loatra angamba aho raha miresaka azy ity aminao an! Lazao fa tsy maninona e! Nandritra izay fotoana nifaneraserantsika izay dia nametsovetso anao aho. Fahiny mbola vao nifankahalala isika no efa voasinton'ny bika manendrika ao aho sy ny tanjaka ao. Saingy mbola voafatotra moa ny tena tamin'ireny ka tsy maintsy nanaja tena. Ankehitriny anefa tsapako mihamihombo lalina ao am-poko ny fitiavako anao e. Diso ve aho Romina? Hay ve nisy an'izany e! Hum, inona moa no dia hadiso anao amin'izany? Ny fitiavana angaha azo sakanana tsy handrobona rehefa mitsimoka? Saingy. Saingy fitiavana diso fiantefa ve ny ahy? Hum, tsy dia izany loatra no nieritreretako azy fa tianao manery hiantoraka amiko izay vadin'ny jiolahy. Tsy hafahafa ve izany Andriamatoa Kaomisera? Efa hoe hoa Rajery. Andray, tsy hafahafa ve izany Rajery e? Tsy amin'ny maha vadin-jiolahy anao ange no itiavako anao Romina e! Amin'ny maha vehivavy toy ny olon-drehetra anao no itiavako anao. Tsy laviko izany saingy. Aza asiana saingy intsony Romina a! Ambarao amiko fotsiny izay ao am-ponao dia hangina aho. Miala tsiny aho Rajery raha tsy afaka hanome valinteny anao aho. Tena marina mihitsy ilay teninao teo iny hoe lasa aloha loatra ny resakao. Ampandefero aloha ny fihetseham-po rahavako ô. Tsy mba manam-pitiavana ahy angaha Romina e? Hita mihitsy hoe mpitandro filaminana no mitory fitiavana amiko. F'inona mahatonga anao hiteny an'izany? Ka tonga dia tic-tac-toe araka ilay fomba fiteniko. Haingana sy mahitsy, tsy misy hatak'andro. Tsy izany kosa e! Mangataka izay hevitrao fotsiny aho fa tsy manery anao akory. Eny e! Aleo koa hovantaniko ny teniko e! Tsy mbola mieritreritra hifankatia amin'olona aloha aho raha izao. Mbola feno savorovoro loatra ny saiko e! Noho izany, tsy mbola fitiavana no ilaiko fa filaminana. Dia ahoana ry Cédric? Milamina tsara ny fiainan'lah ato. Bandy migadra ve hilamina e? F'iza milaza amin'lah fa migadra ialahy e? F'ianareo ve manana ihany sa mody gisa e? An? Ny bandy ve tsy mahazo mivoky ny trano mihitsy dia tsy higadra izany aminareo? An? Calme elah zanako a! Mbola hivoaka ihany elah fa aza matahotra. Miandry an'io ferin'lah io sitrana fotsiny tsika dia ho entiko miaraka aminay manao mission elah. Hangalatra ve? Mila mandray an-tanana anao avin'lah elah ry Cédric a! Ary efa noteneniko tamin'lah foana fa mila mpandova a! Ny bandy kosa aloha tsy enti-resaka amin'izany mihitsy e! Handova ve za dia handova ratsy an? Tsy misy asa ratsy zany lty a! Ary na tian'lah koa na tsy tian'lah dia tsy maintsy manaiky ny teniko elah! Za rangaha aza forcena amin'ny zavatra tsy tiako a! Tsy maintsy lty e! Tsy maintsy! Ka mety e! Ataovy rangaha izay ataonareo fa tsy hanaiky aho na vonoinareo aza. Dia ho hitantsika eo ary. Rahariva ihany dia efa miomàna ialahy fa hisy bandy ho avy ao hampikotsana an'lah. Allô, Piso? Manahoana Dada? Manahoana ndry? Misy vaovao angaha? Ie, mba mila vola kely aho fa efa misy ketrika mandeha any. Vola be moa izany fa tsy hoe kely e. Fa vola anaovan-dry inona izany? Misy tireur d'élite izay any ho karamaiko hanao an'ilay action. Hum, azoko an-tsaina sahady izany zavatra tian-dry atao izany. Saingy hazavao ihany aloha na izany aza e. Hitan'i Dada? Efa fantatro ny hotely ipetrahan'i Romina. Dia efa hitako koa ny efitra misy azy. Manoloana ny arabe tsara mihitsy ilay efitra, sady any amin'ny rihana farany dia vao mainka mety tena mety tsara. Fa tazana tsara avy ety ivelany izany ny ao anatin'ilay efitra misy an'azy e? Misy rideau ilay varavaram-pitaratra saingy aza matahotra ianao fa efa hitako ny fika anaovana azy e! Ahoana akia izany a? Antsoiko amin'ny telefaoniny Romina dia asaiko mitazana eo am-baravarankely. Mba hevitra matotra ve izany an-dry izany piso a? Tsy tonga dia kobon'i Romina ve no tian-dry atao? Aza taitra dada f'efa hitako ny fomba hitenenako azy e! Eny ary e! Matoky an-dry aho izany. Iza koa ary ity olona miantso ity? Allô? Manahoana Madame Romina? Manahoana ô? F'iza io azafady e? I Sefo Nambinina ihany ity. Nirahan'ny kaomisery Rajery aho haka anao fa misy tranga mampiahiahy momba ny zanakao dia andeha hijery an'izay ihany isika. Hum? Midina haingana ianao fa miandry anao eto amin'ny moto eto ivelany eto aho. Tazamo eo am-baravarankely ange fa tonga dia hitanao aho e. Andry. Andriamanitro o! Inona indray no mahazo an-janako? Hum, ary aleo aloha tazanina izany olona izany. Ndana lesy mba jereo zany olona zany Cédric a. Manahoana ialahy? Manahoana ô? Ao ve ny dadan'lahy? Euh, fa iza moa ianao azafady? Ao ve aloha ny dadan'lahy dia rehefa avy eo ampahafantariko an'lahy hoe iza aho e. Ô Rabainina! Ah! Misy sipa mitady anareo io ô! Ampandrosoa letsy a! Mandroso hono e! Ay ve ndry e! Manahoana dada? Manahoana ndry? Dada? Ay tokoa moa izao nareo dahy vao mifankahita? Izy letsy ny anabavin'i lahy ry Cédric a! An? Zanako naterako talohan'ny nanambadiako an-dreniny lahy io. Efa hitan'i lahy ihany izy fa mbola kely ialahy tamin'izay dia izay no tsy natadiavan'i lahy anazy. Mba ataovy sérieux kosa Rabainina a! Ary toa mirabainina be mihitsy izy izany. Fa maninona moa izany no vingavingaina ohatran'izany ny dadanao e? Zaniko. Aza tezitra amin'izany ry ry piso efa mahazatra ny sofiko izany ah. Sady tsy mampaninona koa satria izany milaza fa izy ilay zanako lahy handovana ahy e. Dia izay angaha ka hangina. Dia maninona moa izany no tsy nampahafantarinareo ahy hatramin'izay ka an? Dia fantatry Neny koa izany ny fisian'io? Ary za aza mba tondrotondroin'lah ohatran'io fa tsy tiako a! Calme ry piso a! Mandreraka be nenareo. Avelao lery hampiseho ny fihetseham-pony fa zon'ny adala izany. Hum, efa fantatry ny maman'lah ny fisiako raha izay koa no tian'lah ho fantatra e! Ary efa niara-nipetraka nandritry ny taona vitsivitsy izay. Dia taiza foana izany ianao no tsy hitako hatramin'izay ka? Hum, tsy te hiseho ho hitanareo intsony aho letsy a! Hum. Mafy tamiko loatra ny fampijaliana nataon'ny maman'lah anah. Fa nampijaliana ahoana koa ianao? Tantara lava letsy ny amin'izany ry Bainina a! Tsy fotoana fitanisana an'izany intsony izao. Izany mihitsy. F'inona aloha ny vaovao nentin-dry tonga tampotampoka io e? Vita ry dada a! Vita hatreo ny aminy. Tena sûr ve ndry? Adray eny hoy aho aminao! Asehoy anah ary ny porofo e! Fa daty koa ve izany tsy mahatoky ahy mihitsy e? Io jerevo fa misy sary nalaiko reto. Aiza? Somary lavidavitra ilay izy f'efa mba zomeko kely ihany. Etsy ara hoe? Hitanao tsara io raha mipiritika amin'ny fitaratra io? Misoa re lahy Cédric fa aza mijerijery eo a! Fa sary inona io e? Sa mbola i Neny indray no nampamono nareo tany? Valio aho fa aza ilaozanareo hifampijery eo e! Mionona letsy zanako a! Zay ny vitany amin'ny reniny lahy. Andray kosa Rabainina. Tena tsy vanona ianao e! Tsy vanona e! Mangina zandry a! Misoa ianao fa tsy manana zoky anao izany aho e! Tsy vanona daholo nareo. Ary aleo handeha fa aleoko maty toy izay ary hipetraka aminareo ato. Tsy mivoaka izany ialahy Cédric a! Misoa rangahy azy! Inona ianao? Hey! Hey! Aza vonovonoina kely ny dadako a! Miala tsiny amin'lah ry Cédric a! Tiana an'lah! Oh ry dada! Fa maninona kosa izy no velesinao mafy ohatran'izany? Jerenao fa torana izy! Ka tsy maintsy atao an'izao izy fa sao dia manaonao foana eo e! Na izany aza e! Tsy maintsy hidiana sy atao tsara ambina aloha lery mandra-pahatonga an'azy hanaiky hiara-miasa amiko. Aa, dia mino ve ianao fa hanaiky anao ihany izy amin'ny farany? Fa nahoana izy no tsy hanaiky e? Efa misy olona vanana amin'ny famolahana olona ato, ary efa mandeha ny traitement atao amin'i Cédric izao. Henjana mihitsy ianao ity ka! Ka tsy maintsy mandova anà amin'ny asako Cédric e! Izay fotsiny no fantatro. Ahoana letsy Cédric? Hum, ahoana? Ary izay vonanona ohatran'izany aho fa tsy tiako a! Ahoana? Efa sitrana tsara io tongotr'ialahy io? Ary mba valio aho rehefa manontany an'lah fa ze lozan'lah mitanondrika eo fotsiny e! Efa sitrana e! Ay, tsara kosa izany. Mandeha tsara ny kotr'lah miaraka amin'ny zalahy o! Raha ajanoko eo ve ialahy hanomboka hahazo forme ohatran'izao e! Milay ange letsy ilay mikotrana e! Tsy tsapan'lah ohatran'ny hoe mahazo aina izany ve ialahy? Efa tsy fidiny ho ahy ny nanaovako an'io e! Angaha moa hoe misy hoe fidiny sy tsy fidiny fa ny fiainantsika olombelona ange le tsy feno faneriterena isan-karazany e! Na io hanina an'lah isan'andro io aza efa anisan'ny fanerena atao amin'lah daholo. Fa nahoana koa ka? An? Satria raha vao tsy mihinana lah dia maty ko inona indray? Sss resaka tsisy idirany sss. Fa tsy marina kosa ve zany ozy ialahy e? Aa, fa mba kosiho amiko aloha hoe tamin'ny fomba ahoana no namonoanareo an-dRabofa e? Aza miasa saina amin'izany intsony Bain a! No avin'ny lahy amin'izay atrehana. Aa, ka mba tiako ho fantatra e! Ka tsy mahasoa an'lah ange reto izany e! Kozio rangahy fa mba tiako ho fantatra a! Manjary tsy milamina mihitsy ny saiko raha vao tsy kozianareo amiko izany. Neny e! Satria moa mi-insiste ialahy izany dia ho lazaiko ihany. Hum. Nanarama tireur d'élite aho dia izy no nitifitra an'ireny lahy tany amin'ny hotely nipetrahany. Dia inona moa no idiran'i Sipiny tamin'ny famonoana an-dRaboafy? Izy indray izao no tanan-kavanako letsy a! Izy daholo no niandraikitra an'izany. Tena tsy vanona nareo ka. Tena tsy avelako ho vita moramora kosa izao aloha e! Fa mihevitra nanao inona hoy ialahy io? Hamaly faty? Andraso ary fa omeko an'lah ty basy aty ambalahako ty, iny raiso dia tifiro aho. Ty raiso e! Zay mihitsy. Tazomy tsara e, tazomy! Dia atehina eto amin'ny tsatsako fanitsy ny foko eto. Zay! Tifiro amin'izay! Tifiro lty a! Vita ny valifatin'lah amin'izay, tifiro! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Fantatro ange fa tsy ho sahy elah e! Tsy mbola voahofa namono olona elah, zay no antony. Revio f'iny dada. Dia mitomany izy eto an-tratrako mba ho afaka izany alahelon'lah zany. Ao, ao fa manomboka amin'ny herinandro dia efa ampianarin'ny zalahy mitana basy sy mitifitra elah. Na izany aza, tsy mbola mahazo mitondra basy mandehandeha elah. Aza matahotra ialahy fa tsy maintsy ho vitan'lah ihany ny valifatin'lah amiko saingy tsy mbola zao kosa aloha no ahafahan'lah manatanteraka an'izany a! Allô? Mihaino anao tompoko. Any kaomisera Rajery any ity e. Hay, nahazo babo nareo? Tonga dia eto aty amin'ny centrale e. Nanao ahoana? Tsisy naninona ve ny ekipanao inspecteur? Ahoana? Maty voatifitry ny jiolahy ve ny caporal Matonja? Tena henjana indray izany. Ok, miala anareo aho e. Allô Piso? Misy vaovao ratsy be dada a! Vaovao inona akia? Tena ravan'ny polisy ireo ekipanareo nanafika teny Ivandry. Dia nisy bandy roalahy azon-dry zareo sambo-belona. Zany ve akia? Dia ahoana? Dia inona no information henondry mikasika an'ilay izy? Ka dia mibaradaka tao ry zalahy e! Dia efa fantatry ny polisy izany izao ny toerana fierenareo dia ho avy hanafika any ry zareo. Misaotra betsaka piso a! Aleo fa ilazako ry zalahy e! Tena aleo miala ao izao ankehitriny izao nareo a! Tena tara loatra indry ry piso efa zany tonga manafika any ivelany izany ny polisy a! Marina ve? Aha! Henoko mihitsy izany feom-basy izany. Dia ahoana izany ry dada? Dia tsy maintsy miady izany e! Tonga dia mandehana mitsoaka dada a! Tena ho faty eo nareo! Tsy maintsy miady aho piso a! Ary tsy misy olona maty tsy amin'ny andron'izany koa e! Zay fa lozako ndry fa mbola andeha haka an'i Cédric any amin'ny efitra misy anazy aho. Dada a! Tena manahy mafy aho izany. Mitandrema ihany dada a! Zay e! Zay e! Veloma ndry! Dada! Dada! Tena notapahiny ny antso marina. Andriamanitro ô! Inona re ny hanjo ny dadako any e? Alefa! Mandroso ihany isika fa efa manomboka mihemotra zalahy. Ny sasany miaraka amiko miditra any an-trano moa ny sasany mijanona mijery ny manodidina. Tandremo fa misy olona mitifitra avy eny am-baravarankely eny izany a! F'inona izany feom-basy any ivelany izany Rabainina? Loza letsy fa tafihan'ny polisy ny lapantsika. Kozy ve le? Dia ahoana izany? Tsisy hoe ahoana fa ndao andeha hanavotra aina e! Ka ohatran'ny efa tafiditra ato an-trano ange le polisy e! Tena efa ao ambany mihitsy ry zalahy. Dia ahoana? Zay izany vao ho tratra ianao ko. Tsy misy manaiky ho raisim-potsiny izany eo e! Ary omeo basy aho ampiasaiko ary. Efa nitondrako basy mihitsy ialahy. Ity pistolet ity no entin'ilahy fa ity no maivana. Ary ndao amin'izay andeha e! Andao haingana le ty f'inona ny ijanonan'lah eo ah! Cédric, f'ino ty ataon'lah? Fa maninona anambanan'lah basy? Ah, maty aho. Dia sahan'lah ve ny nitifitra ahy Cédric? An? Tahaka ny fahasahianao namono an-dRabofy e! Ary mbola iny koa fanampiny tatazo! Cédric! Ah! Izay no tadiavinao ka. Heverinao fa tsy ho sahako angaha ny mamono anao? Ary aleo aho handeha hitolo-batana any amin'ny polisy. Haingana nareo fa misy feom-basy mipoaka tany an'efitra tany izany. Tandremo fa misy bandy iray tamy mitondra basy iny. Aoka, aza misy mitifitra nareo fa efa manangan-tanana roa izy. Apetraho haingana iny basy eny an-tanan'lah iny. Aza tifirina fa tsy naman-dry zareo e. Fa ahoana no hoe tsy namana e? Io! Asio menottes izy ry zalahy! Efa hoe tsy naman-dry zareo aho ah! Ao! Efa maty ao an'efitra ao ny sefon'ilay jiolahy. Andao aloha hamarina izany zalahy! An! Misy olona maty mivalapatra amin'ny tany tokoa io! Hamarino hoe sao mbola misy aina izy ity ry zalahy! Efa maty ve? Tena sûr ve ilay isany fa io ilay sefon-jiolahy? Eny Rasefo! Izy ilay antsoina hoe Raberger. F'iza marina lahy ity e? Dia ahoana koa ny fomba nahatonga an'lah tato? Valio aho fa aza laozan'lah mitanondrika fotsiny eo. Sa, sa elah ve ny Cédric? Eny Rasefo. Dia, dia izy izany no nitifitra an-dRaberger? Elah ve? Mandehana entiny mankany amin'ny fiara any ivelany any izy ry zalahy. Ny sasany kosa mbola miaraka amiko misava ny efitra rehetra ato amin'ity trano ity. Hay ve Rajery e, mandrosoa. Handroso tokoa moa izany. Manao ahoana izay ny fahasalamanao? Izao, izao efa mba salama tsara izao e. Tsara kosa izany an. Inona ny vaovao? Hum, tena misy ny vaovao ary tsy ampoizinao mihitsy. Hum, mahaliana izy izany an. Mandrosoa letsy ry zandry kely a! Cédric a! Indray! Hitako ihany ny zanako. Avy eo f'I Neny haingana. Indray! Fa angaha tsy maty indray Neny? F'iza no nilaza taminao fa maty ahy e? Hono ny kôsin-dRabainina tamiko. Dadanao angaha moa tsy efa olona tsy vanona e? Dia aza manao fiteny ohatran'izany intsony moa fa ianao ve tsy mba menatra ny kaomisera e? Oay, azafady ary e! Ilaozako kely aloha ianareo mianaka fa sao dia manelingelina anareo aho. Eny ary e, manatona anao any ihany aho rehefa avy eo. Tongava re fa ao foana aho e. Ary maninona no mangamangana ohatran'io ny tarehinao e? Zao e! Zao ny fijaliana niainako tany. Ah, indray? Raha ianao aza no mahita ny aty amin'ny vatako aty dia lasa fotsiny. Ingao anie akanjonao no jereko. Ity. Andriamanitro ô! F'inona daholo ireo mangamangana amin'ny tenanao ireo ry Cédric a! Ny aiko ve tsy efa nikoziako e? Fa angaha nivonovonoin'i dadanao foana ianao tany e? Tsy hoe nivonovono fa grave be ny dressage nataon'ireo bandy ekipan'i Ekipan'i dada mantsy e! Fa dressage ahoana? Ka tiany ho lasa jiolahy mitovy aminy hono aho e! Andriamanitra o! Amin'izay mba misy mpandova izy. Tena tsy vanona mihitsy iny rangahy iny. Tena vonoiko tsy hananako antra mihitsy iny raha tafahoana amiko. Angaha tsy mbola lazain'ny kaomisera taminao ny vaovao? Fa vaovao inona? Afaka mandry amin'izay ny sain'i Neny fa tsy hifankahita amin'i Dada intsony ianao mandrakizay. Fa angaha maty izy? Ie, maty Rabainina. Maty ny finoako. Ahoana ry Cédric a? Ka tsy tantiko sy tsy zakan'ny saiko loatra ny nataony tamiko sy taminao e. Dia tamin'ny fomba ahoana namonoanao azy? Tamin'ny polisy tonga nanafika anay tany amin'ny toerana firen'i dada dia nomeny basy aho mba hahafahako miaro tena. Kanjo ny nandraisako an'iny no ela fa tonga dia nitifiriko izy. Ha indray anaka! Mba sahy koa ianao izany a! Fa ahoana no tsy ho sahako ka? Olona efa ohatran'ny biby ve ry Neny dia mbola ananako antra foana? Eny e, marina ny anao. Misaotra an'Andriamanitra isika fa tsy maty fo aman'aina tany ianao. Ie, fa hono ary Neny, iza marina ilay Cynthia? Cynthia? Cynthia iza izany? I Cynthia e! Zanak'i Rabainina taloha nanambadiana anao hono izy. Tena marina ve izany? Hay! hoe fa fa angaha nifankahita tamin'i Cynthia ianao? Ie ka. Ary izy no tao ambadik'izao famonoana anao izao. Hazavao tsara aloha fa tsy azoko e. Lasa tanan-kavanan'i Dada izy e. Andray? Izy no nandrindra ny fomba rehetra ahafahana mamono anao indray. Izany ve? Hum. Hay ve ikala Cynthia mbola eto Antananarivo e? Tena izay adala tokoa no toa an-dray ny anaka. Soa ihany fa afaka teo ambany fahefan'ny dadanao ianao. Marina ve fa nampijalianao hono izy tamin'ny mbola kely? Fa angaha notantarainy taminao izany? Sss, tonga dia ny fanontaniako aloha valiana ry Neny a! Hum, eny e. Izany ve moa andeha hafeniko anao fa izao no tena marina e. Hum. Vao maty ny renin'i Cynthia dia nentin-drainao tao an-trano izy. Tsy nampoiziko mihitsy tamin'izay hoe efa niteraka tany ho any izy satria tsy nambarany tamiko izany talohan'ny nivadianay. Ankoatra an'izay koa dia tena tiany be sy tsy foiny ilay zaza. Sady tsy vitan'izany ihany koa fa tsy mba nahay nipetraka tamin'ny maha kamboty azy Cynthia fa tena naniratsira ahy. Tena tsy zakako ry Cédric a! Ary saika niafara tamin'ny fisarahanay sy Njiva izany raha tsy nandray fanapahan-kevitra haingana izy. Hay ve nisy an'izany e! Fa mila mitandrina ihany tsika ry Neny a! Mbola tsy hay izay hataon'i Cynthia raha fantany fa maty novonoiko Dada. Dia izay sy izay indray no zava-misy Rajery a! Hum! Lalina indray izany Romina a! Hay mbola tsy mifarana hatreo izany ny adintsika a! Na izaho koa aza mba tsy nanam-po mihitsy ko! Hum! Fa, fa andao aloha avadika indray ny resaka e! Hum! Dia, dia ahoana izany izao ny tohin'ny fiainanareo mianaka manomboka hatreto? Niasa moa ianao talohan'izao fisehoan-javatra izao sa? Tena tsy niasa intsony aho e! Izany? Hum! Ah, ary maninona raha manokatra dojo ianao? Izany hoe manangana sekoly kely fampianarana karate. Hevitra tsara koa aloha izay sady eny e, efa nofinofiko hatramin'izay mihitsy saingy aiza moa no hananako vola hanokafana an'izany Rajery a? Fa, fa ataonao inona fotsiny ireo harem-be navelan'ny vadinao ireo? Anao ange ireo e! Tena tsy mila an'ireo intsony aho Rajery a! Harena azo avy amin'ny maloto ange ireo e! Tsy mahasoa ahy ny miaina amin'ireo. Rariny ihany aloha ny anao raha miteny an'izany e. Te hamadika pejy vaovao tanteraka aho Rajery a. Te hanorina fiainam-baovao hafa mihitsy. Hum. Vonona hanampy anao ange aho Romina e. Ekeko izany. Saingy mino aho fa mbola te hisy tohiny ny teninao hoe raha manaiky ny hifankatia amiko ianao. Masika loatra kosa izany teninao izany e. Ary lazaiko aminao fa na hifankatia isika na tsia dia efa Vonona foana aho ny hanampy anao amin'izay ataonao rehetra. Azafady aho raha nahatezitra anao ny teniko teo e. Fa Rajery ve mbola tia ahy na dia misy fery be migodàna aza eo amin'io takolako io? Tena goaka be nge izy io Rajery e! Mino aho fa hahatsiravina ny mijery ny holatra io rehefa sitrana eo io takolako voan'ny bala io. Hum! Tsy miankina velively amin'ny fisian'ny holatra eo amin'ny takolakao ny fitiavako anao Romina a! Tsy endrika ivelany irery ange izany fitiavana izany fa hatrany anaty rehetra any e! Tianao hatramin'ny tsinay maintiko mihitsy ve? Aza manao izay hahatapaka tsinay ahy eto ianao Romina a! Vazivazy iray lalana fa misaotra anao aho amin'izany teninao izany e! Fantatro sy tsapako ny halehiben'ny fitiavanao ahy. Hum, dia ny valin-teninao sisa no andrasako inona intsony moa e! Tena tia anao nge aho Romina e! Tena mbola mitana an'ilay teniko taminao tamin'ilay resatsika indray andro iny aho Rajery a! Miangavy aho Romina a! Aza iverenana intsony moa ny taloha e! Ka mbola tsy tafavoaka ny ala ange tsika Rajery e! Tsy mbola afaka ny hisioka mihitsy aho! Tena miala tsiny aminao aho fa tsy mbola vonona amin'izany resa-pitiavana izany aloha e! Mbola afaka manantena ary ve aho sa tsy tokony hanantena intsony aloha e? Miankina aminao indray izay fa tsy miankina amiko ko. Miankina amin'ny faharetan'ny fitiavanao ahy mitoetra ao am-ponao. Mafy loatra izany teninao izany Romina a! Eny e, tsy maninona ary fa vonona aho ny hiandry e! Eny fa na mandra-pahafatiko aza. Oay le! Tsy i Cynthia ve io mijoro eo amoron'arabe io le? Tena izy io! Fa angaha polisy kala? Tena hitany aho marina. Cédric! Andraso ny lahy eo aho. Tena tsy afa-miala intsony aho f'ity tany ity izy. Andao haingana tsika sy ialahy hiresaka etsy amin'ny mangingina etsy. Ary aza sintomina amin'ny tanako aho namako. Ka andao haingana e! F'inona nefa no resahanao amiko e? Lazao amiko haingana. Iza no namono ny dadako ary tamin'ny fomba ahoana no nahafaty azy? Ah, anontanio izy fa aiza ary nahalalako an'izany? Olona efa maty ve mbola hiteny e? Elah no nanatrika sy nahita ny zavatra rehetra niseho tany. Za rangaha tsy hiteny fa ataovy izay ataonao ah! Ary avelao koa ny tanako fa sao dia antsoiko vonjy eo. Hay! Dia hahita amiko tsara ary nareo mianaka. Efa fantatro ange fa tsy maty ny maman'lahy e! Ary tsy maintsy vitako faran'izay haingana ny valifatiko aminareo. Tsy maintsy matiko nareo ary ho vonoiko tsy hananako indra fo. Fa inona ity mampihazakazaka anao avy any re Cédric a? Kay polisy Cynthia ry neny e! Ahoana tsara? Tena polisy izy hoa mba kozy e! Sao dia mba olona mitovy aminy fotsiny hitanao ry Cédric fa aiza koa no dia hoe. Aa, f'inona ve tsy efa cousine e! Niresaka tamiko mihitsy ange izy e! Ndry, f'inona koa no mbola iresahanao aminy e, ha? Za angaha moa maninona fa izy no nanantona ahy. Dia ahoana hozy izy taminao ka, ha? Hamaly faty an'i Dada hono izy e! Ary tsy maintsy maty noho isika sy ianao. Maninona tsara? Eny hoa! Tena lalina indray izany zavatra ataonao amiko izany. Polisy ve Cynthia? Na za koa aza mba taitra be nahita azy ko. Tena sao dia tokony hiala eto tsika ry Neny e? Ka hiala eto dia ho aiza e, ha? Ndao hipetraka any amin'ny dadabe any ambanivohitra ka. Dia mihevitra ianao fa tsy ho hitan'i Cynthia any? Dia hiandry ho vonoin'i Cynthia eto fotsiny izany isika? Aa. Tena sarotra amin'iny ange ny hamono antsika ry Neny e! Ary mino aho fa manana namana be dia be iny. Aza taitaitra ohatran'io aloha ianao e! Mitonia tsara aloha ianao a! Misotroa mihitsy aloha rano! Ka matahotra ako. Tsy hisy olona hanaiky ho vonoin'i Cynthia mora foana izany eo ry Cédric a! Andao aloha tsika mianaka ho any amin'ny kaomisera hiresaka an'izany aminy. Ka nanahoana ihany ny fanadihadiana nataonareo Rajery a? Ohatray kaomisera mantsy e! Antsoy hoe Rajery fa tsy maninona e! Efa nanao fanadihadiana momba an'ilay polisy antsoina hoe Cynthia tokoa izahay. Andraso ange fa asehoko anao aloha ny sariny e! Izy ve ity amin'ny sary ity ry se a? Eny tompoko, izy mihitsy io. F'efa voasambotrareo izany izy e? Mangina aloha ianao e! Ka eo indrindra isika izao. Fa ahoana kaomisera? Tsy niverina namonjy ny asany intsony Cynthia ary ny loza dia ity, nentiny nanaraka azy koa ny basiny. Izany ve? Efa vonona hiala amin'ny fahamarinana izy izany fa handeha hanao ny asa ratsin-drainy indray e! Ary ny famonoana anareo mianaka no anombohany an'izany. Loza ity marina. Ary tena sahy izy an! Hum! Tena sahy mihitsy. Satria rehefa nosavainay ny dossier-ny dia hita fa manana tepana mainty amin'ny taekwondo ikala. Tsy vitan'izay fa nanao kick boxing koa izy. Izany? Hum! Dia efa miamalona izany ianao Ramatoa Romina fa hifanehatra amin'ny ngeza lahy, ngeza vavy mantsy e! Tsy matahotra an'izany aho kaomisera a! Eny e! Mety hoe matoky ny traikefa anananao ianao saingy tsarovy fa resiny amin'ny taona ianao a! Ary polisy rahateo koa ny asany, noho izany mbola ao anatin'ny fahatanorany sy ny heriny mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Dia fampitahana tokoa izay raha izany no iziko. Romina a! Romina! Izay indray ianao sy ny amim-ponao a! Dia hanaiky ho vonoiny fotsiny eto aho izany e! Ny zavatra ataontsika voalohany aloha izao dia ny fiarovana anareo mianaka, noho izany tsy mahazo mivoaboaka ny toerana ipetrahanareo aloha ianao. Ary ny faharoa dia andraikitray polisy ny mitady izay fomba rehetra hisamborana sy hifehezana ny mpanao ratsy ka noho izany avelao aloha hanao ny asanay izahay. Mety amin'i Madame Romina izany? Tsy mety. Tena tsy vazivazy ange ity ry Madame e! F'izaho koa angaha mivazivazy amin'izany e! Vonona ny hiaro ny aiko sy ny ain-janako aho. Eny e, fantatro loatra ny fahavononanao sy ny fahasahianao saingy mba meteza aloha hanaraka sy hanaiky ny fandaminana ataonay polisy ianao. À vos ordres, chef. Se koa tafiditra ao anatin'izany fepetra izany ry Sedy a! Cédric tompoko ny anarako fa tsy Sedy. Izay ny anao. Hum! Efa maka vohitany sahady se izany. Ka za no tokony ho tahafina fa tsy ny dadany. vehivavy an, na koa hoe Cynthia. Ny tarehy nolokoina mba hazava endrika. Ny volo natao coupe garçon. Hum, ary aleo aloha amboarina tsara ny volombava fa ohatran'ny mivilana izy izany. Zay. Dia aleo koa hianarana tsara ny fomba fiteny. Salut ry zalahy a! Mba ho ato kely amin'i Madame Romina fa mba misy resaka kely ataoko aminy. Iraky ny kaomisera Rajery aho. Ao tsara kosa izany feoko izany e! Ok, lasa izao. Aiza ny basiko teo? Misy olona mandondona letsy izany fa mba jereo kely a! Manahoana se? Mba hitady an'i se aho. F'izany ry Cédric a! Misy polisy mitandry an'iny io e! Ampandrosoy e! Mandroso hono e! Misaotra. Ary aleo atao tsara hita avy aty anatin'ity varavarana ity. Ary aleo tonga dia hamoaka basy aho dia hotifiriko amin'izao izy mianaka tsy manam-po n'inon'inona izao. Soa ihany fa efa niomana tamin'ny basy silencieux aho. Ah! Ah! Tandremo fa jiolahy ty ry Cédric a! Tandremo fa mitodika hitifitra anao koa izy! Tsy misy alaiko vonoina zany eo e! Soa ihany fa tonga dia voadakan'i Cédric ny basy. Nikitika teny an-tanany ilay basy. Andray! Tena lava migorodona i Cédric marina! Tena mino aho fa Cynthia ty olona ity raha izao fihetsiny sy hakingany izao ka! Sady feom-behivavy mihitsy ange izy izany e! Ah! Vonoina ange ny ady Romina a! Ary nipitika aiza moa ny basiny teo? Tsy manana fotoana hijerevana izany intsony aho angaha fa aleo andeha hamonjy an-janako fa tena asian'ikala tontolo foana izy izany e! Avelao ny zanako ry kala tsy izany ity a! Mbola aiza e? Feo mafy tsy Tena mihitsy e! Tena mbola aiza nefany e? Ratsy be koa ny laky nifanohana tamiko teo. Jereo fa tena ratsy ny ady nisy iny. Tena sûr fa i Cynthia e. Manova endrika fotsiny. Tena kinga izy a. Ka tsy mankaiza izany e! Tsy mankaiza izany ramatoa ity a! Zany koa ary izay no mitady sazy e! Maty a! Izay tsy tena e! Fa angaha moa mbola vitan'izany fa mbola eny koa ary ny mpanaraka e! Voa mafy, tena voa mafy ny anao. Aiza anefa e! Mianjera sy midaraboka Aiza anefa fotsiny. fa tsy maintsy Mbola rara sy misedrika. midaka fotsiny. Andeha hitsangana hamonjy an'ireny aho. Miala maina izany eto. Tsy maintsy vitako ny Dia tsy tafatsangana fa marary be koa ny vatako voa midaka koa. Dia mbola tsy lany koa. Cédric a! Inona ity mba tsy hamelako ity androany raha tsy marina e! Io fa voako tsaratsara teo amin'ny lohany izy. Ary aleo andeha hamonjy an'i Neny aho. Cédric a! Neny, tsy manina ve ianao? Hay! Tena maty ahy letsy a! Tena maty ahy e! Marary daholo ny tenako iray manontolo. Avia aloha e! Areno ahy e! Ao ary nitsangana e! Ao. Nahoana aloha izy io teo e? Ah, io milava amin'ny tany io izy fa maty angamba. Ah, soa ihany fa, soa ihany fa hitan'i Lamy basiny fa raha izany maty teto tsika. Ah, mba jereo tsara ihany aloha ry Cédric fa sao dia tsy mbola maty izy a. Ah, jereo. Ilay polisy mpiambina antsika angamba izao mandondona ao am-baravarana mafy izao ry Neny a. Ah, ary raha tsy izy izany fa naman'i Cynthia ary dia ahoana e? Asa aloha fa. Avelao aloha ao fa mandany aloha jereo raha efa maty Cynthia e. Efa maty io e! Fa lohany ange no voatifitra teo e! Hay e! Ah, aleo ary aloha hiantso an'i kaomisera Rajery e! Dia ahoana? Higadra ve izany ny zanako kaomisera? Mitonia aloha ianao e! Ah, tena mila mofo mihitsy izy ao e! Olona roa be izao ange no vonoina e! Ary tsy iza fa ireo olona akaiky azy indrindra. Eny e! Mafy tena mafy tokoa aloha izany e! Ary azoko tsara mihitsy ny fahorian-tsaina mahazo an'i Cédric saingy tsy fidiny azy ny nahatonga azy tamin'ireny. Fiarovan-tena no nataony ka ampionony ny sainao fa tsy voatery hampigadra ny zanakao izany e! Hay e! Hum, ka rehefa izay ny teninao dia itony ny foko sy ny saiko e! Ampitonio mihitsy fa efa fotoanan'izany amin'izay izao ka! Mino aho fa hifarana tanteraka amin'izay ity tantara mampisafotofoto ny fiainanareo mianaka ity. Enga anie kaomisera. Manàna finoana amin'izany e! Afeo amin'izay ny fiainam-baovao anareo mianaka. Tsy izany moa ilay ambeti-teninao tamiko? Eny e! Kihon-dalana vaovao ho anay mianaka tokoa izao. Eka! Dia mirary soa anareo mianaka ary aho e! Ho feno hafaliana sy fahasambarana anie ny fiainanareo. Misaotra tompoko. Eny ary e! Tsy hitazona anao ela aho fa mbola be koa ny raharaha miandry ahy. Veloma masina indrindra dia aza manadino. Mba mitsiditsidia moa rehefa mahatsiaro e! Dia ahoana? Inona izany izao ny ataontsika sy Neny? Hiverina any amin'ilay trano nipetrahantsika taloha ve sa. Mbola te hipetraka any angaha Cédric? Ka tsy manana trano afa-tsy iny ange isika e! Ka tsy tranontsika io zanako a! Fa ahoana ka? Tranon-dRaberger sy Etsinjiolahy io fa tsy tranontsika. Noho izany a, tsy mahasoa antsika intsony ny miverina mipetraka any re ry Cédric a! Dia aiza izany tsika sy ianao no hipetraka ka? Andeha hidina any amin-dry dadabe sy bebe anao any ambanivohitra aloha tsika e! Dia any mahita an'izay tokony hatao. Ndry atao misento ianao e! Tsy tamana any angaha ny zanako e! Angaha moa hita izay hoe tamana na tsy tamana fa rehefa any no mety amintsika dia any izany ko. Izay indrindra e! Saingy tsy aleo aloha maka entana izay azontsika entina any an-trano isika? Avelao ho any daholo izany e! Tsy hitondra n'inon'inona avy any mihitsy isika na dia akanjo iray aza. An? Humm! Vonona ny hamadika pejy vaovao mihitsy ny amin'izany an! Nao ary e! Za koa vonona hiara-hanoratra tantara vaovao miaraka amin'i Neny. Izay mihitsy. Romina, ilay vadin'ny jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Hovelomin'i Onimihaja Nirina sy Anjariliva. Miaraka amin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.